La 4G by Telma vous présente Ni Vava. Anomboka amin'ny alatsinainy enina amby roapolo febroary izao ny fivoriana tsara-potoana ho an'ny parlementaire araky ny didim-panjakana fiantsona nataon'ny gouvernemanta. Io fotoana io ny andiniana lana momba ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevim-bahoaka ny momba fifidianana filoham-pirenena sy filohan'ny repoblika ary ny fifidianana solomavim-bahoaka. Averina amin'ny andro tsy mbola voafaritra ny fifaninanana idirana ho mpitsara sy mpirakitra rà no totsaina tamin'ity volana ity. Noesorina tamin'ny toerany ihany koa ilay tale misahana ny fitantanana arabola eo anivon'ny sekoly ambony ENMG. Tsy mbola vaovao tanteraka ny olana mahakasika ny valinaretina pesta raha ny nambaran'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny OMS. Ilaina arak'izany ny fandraisana fepetra entitra isorohana ny fiverenana tranga tahaka ny taona lasa. Nanomboka tamin'ity androany ity ny fivoriam-be ara-potoana ny Association économique Madagascar-Japon teny hivandry. Fivoriana izay andraisan'ireo mpandraraha malagasy sy japonais anjara ho fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny tany rotota. Maresaka iraisam-pirenena tokony homena basy ny mpampianatra araka ny paikady vaovao entin'ny filoha Amerikanina iadina amin'ny herisetra miseho eny anivon'ny sekoly taorian'ny trangany seho tany Florida ny herinandro lasa teo. Ankoatr'izay hamafisina ny fitsiriana ara-pahasalamana atao amin'ny olona maniry hitazona fitaovam-piadiana. Ny andinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Fanaritra tompoko lasy sy tompoko vamanasanao ary anaraka ny fampalala amin'ny Vankolo TV hatramin'ny farany anombotsika ny vaovao dia anomboka ny alatsinainy enina amby roapolo febroary izao ny fivoriana tsy ara-potoana ho an'ny parlementaire araky ny didim-panjakana fiantsona nataon'ny gouvernemanta. Io fotoana io ny andiniana ny lalàna momba ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevim-bahoaka, fifidianana filoham-pirenena ary ny fifidianana solomavim-bahoaka. Lili Raberta. Manomboka ny alatsinainy izao enina amby roapolo febroary ary aharitra 12 andro ny fivoriana tsy ara-potoana ny parlemanta voalohany amin'ity taona ity araky ny fiantsona nataon'ny gouvernemanta omaly. 15 ny volavolan-dalàna sy fanovana lalàna odiniana ao anatin'io fotoana io. Isan'ireo lalàna odiniana mandritra izany ny lalàna momba ny fifidianana izay nandrasany maro. Volavolan-dalàna 3 mikasika ny fifidianana, ny momba ny fitsipika ankapobeny amin'ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevim-bahoaka, ny volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana filohan'ny repoblika ary ny volavolan-dalàna fehizoro momba ny fifidianana solombavam-bahoaka. Ireo lalàna ireo izay nandrasa ny mpanara-baovao maro hatramin'ireo mpiara-miombonantoka iraisam-pirenena ny andalovany eny anivon'ny parlemanta. Ao anatin'ny 12 andro monja nefa no andinihan'ireo lalàna ireo araka ny voalaza etsy ambony. Tsy fantatra aloha hatreto raha efa nahazo ny dika mitovy amin'ny tatitra farany amin'ireo volavolan-dalàna ireo ny antoko politika sy ny fiarahamonim-pirenena nakana hevitra mialoha ny anolorana azy eny anivon'ny parlemanta. Ankoatr'izay, mandritra io fotoana io ihany koa no andiniana amin'ny volavolan-dalàna mikasika ireo findramam-bola nataon'ny fanjakana malagasy amin'ireo banky vahiny toy ny banky afrikana sy ny banky eropeana. Isan'ireo odiniana ihany koa ny momba ilay lalàna laharana 420 tsipika 420 mikasika ny teti-bolan'ireo vondrom-bahoaka pasitra hitsinjara-pahefana sy ny mombamomba azy toy ny fifidianana. Nisy ny fanitsina nentin'ny gouvernemanta tamin'ireo lalàna notsipahany fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izay averina odiniana mandritra io fotoana io, tahaka ny lalàna 720 tsipika 430 momba ny zone économique spéciale sy ny lalàna 720 tsipika 420 code de l'électricité eto Madagasikara. Araka ny fanaondra solombavam-bahoaka nefa tsy mandany fotoana ela ny fandiniana sy fandaniana ny lalàna mandalo eny ambanomason'izy ireo.
Eto, lalàna 12 no asaina hodiniana ao anatin'ny 12 andro. Anao ahoana ny fandinian'ireo lalàna ireo? Inona ihany koa ny lahara-pahamehana ataon'ny governemanta amin'ireo lalàna alefa eny anivon'ny parlemanta? Isan'ireo lalàna takian'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana Asip-Anivana ohatra, ny lalàna momba ny serasera araka ny fanapahan-kevitra navoakany tamin'ny taona 2014. Hatreto anefa tsy mbola nasiana resaka ary tsy mbola nalefa eny amin'ny antenimiery io lalàna io. Miteraka adevitra sy resabe ho an'ny mpandinika sy ny mpanara-baovao ny fomba fiasan'ny parlementera Rotota amin'ny fandaniana lalàna amin'izao fotoana izao tsy magaga nefa izay tranga izay ny HCC azy hita manome ohatra amin'ny tsy fanarahan-dalàna. Fezora Faly. Mpitsabo, mpisolo vava, mpampianatra amin'ny université, mpahay toe-karena, mpandraraha, mpahay lalàna, avaram-pianarana amin'ny sehatra maro samihafa samy hita amin'ireo fahefana mpanao lalàna eto amintsika na loholona na solombavam-bahoaka. Ny filohan'ny HCC teo aloha, loholona amin'izao fotoan'izao izay hita ho mitanisa lalàna hatrany amin'ny resaka ataony amin'ny fampahalalam-baovao samihafa. Saingy ny zava-misy anefa maro amin'ireo lalàna izay lanian'izy ireo tao anatin'ny fotoam-pivoriana 2 volana farany teo no mifanohitra amin'ny lalam-panorenana ary izao averina dinihana izao indray rehefa nitsipahany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Mampametra-panontaniana ny mpandinika sy ny mpanara-baovao ny fomba fiasa sy ny tandrevaka ataon'ireo parlementera eto amintsika. Ny tranga tahaka izao izay manam-pirofo ny tsy fisian'ny ady-hevitra sy fandinihana lalina ary ny fandaniana fahatan'ny lalàna mandalo eo ambany mason'izy ireo. Eo ihany koa ny tsy fahatongavana mivory. Ankoatr'ireo, manamafy ny ahany olom-pirenena ihany koa izany fa fitadiavana tombotsoa manokana no mahadodina ny parlementera raha tsy ilaza afa-tsy ny fangatahana fisotrondronono natao, fangatahana fiara tsy mataho-dalana ary ny maleta. Ankilany anefa toa tsy mahagaga ihany ny tsy fanarahan-dalàna eto amintsika izay manomboka any amin'ny tompon'andraikitra ambony mpitantana ny firenena. Ny HCC ihany koa no manome ohatra amin'ny tsy fanarahan-dalàna ireo parlementera eto amintsika raha tsy ilaza afa-tsy ny tsy fanajana ny mandat impératif. Raha toa ka voasoratra amin'ny lalam-panorenana ny tsy tokony hahafahan'ny solombavam-bahoaka miala amin'ny antokona halany azy, ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany ankilany no milaza indray fa tsy voatery manaraka ny toromarika ny antokony ny parlementera ka manome vahana ny fivadibadihana loko politika. Ny tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fahafehezana ny fahefana eo ampelantanan'ny mpitondra sy tompon'andraikitra, ireo no nisan'ny sakana ho an'ny fampandrosoana eto Madagasikara izay mbola anjakan'ny kolikoly tanteraka. Averina amin'ny andro tsy mbola voafaritra ny fifaninanana idirana ho mpitsara sy mparakitra rà nitotsaina tamin'ity volana ity. Noesorina tamin'ny toerany ihany koa ilay tale misahana ny fitantanana arabola eo anivon'ny sekoly ambony ENMG. Fezora Faly hatrany. Natsatra tamin'ny asany ilay tale misahana ny fitantanana ny DAF eo anivon'ny sekoly ambony manofana ho mpitsara sy mparakitra rà ny ENMG taorian'ny resabe sy ahai sy nakolikoly fampidirana mpianatra eo anivon'ity sekoly ambony ity. Tsy nandiso nananamary ny hotrangana kolikoly ahai io nefa ny minisitra raha nanontanian'ny mpanao gazety. Foanana ihany koa ankilany ny fanadinana efa notontosaina tamin'ity volana ity izay averina amin'ny andro tsy mbola voatondro. Foanana ny fanadinana dingana voalohany izay natao tamin'ny 9 febroary 2024 ho an'ny faninana ho mpianatra mpitsara sy ny 7 febroary 2024 ho an'ireo mpifaninana ho mpianatra mparakitra rà. Averina ao anatin'ny telona 4 herinandro aorian'izao fanambaran'izao indingana voalohany iny. Nisy zany ny aya. Ny aya izay nivoizina eraky ny aina mandeha na ny resaky ny olona testeroa ka mba hisiny fitoniana araky ny voalazako teo dia nesorina zany ny DAF fa olona vaovao no apetraka eo. Raha ny nambaran'ny tale jeneraly eo anivon'ny ENMG Rajoelina Yves Hugues mikasika ny famerenana ny fifaninanana tsy misy intsony ny vola aloha na ny famerenana atota taratasy ilaina ary mbola manakera ny fiantsona izay efa nivoaka teo aloha ny convocation. Mandidina ny 2 arivo ireo mpifaninana hiditra ho mpianatra mparakitra rà voasoratra anarana tamin'ity taona ity raha toa ka 510 amin'izy ireo no voaray. Mandidina ny 700 kosa ireo mpifaninana hiditra ho mpianatra ho mpitsara izay andraisana mpianatra mandidina ny 20.
Ratsaivina voasaringotra amin'ny raharaha kolikoly ampijirana mpianatra ho mpitsara ny DAF teo aloha eo anivon'ny ONMG. Ny fiparitahan'ity tranga ity amin'ny haino aman-jery sy ny fampahalalam-baovao samihafa niezaky ny Bianco nitsindry avy amin'ny CNIDH sy ny SMM izay samy namoaka fanambarana anafoanana ity fanadinana ity no anisany nanosika izao fanapahan-kevitra izao. Maro ihany koa ireo raharaha kolikoly avolenta izay tokony andraisana fanapahan-kevitra eto amin'ny firenena raha tsy ilaza fa tsy ny fanodikodinana volam-panjakana amin'ny sehatry ny tsenam-barim-panjakana. Ny hembotra laharana 7 raha oharina tamin'ny taona lasan'ny laharan'i Madagasikara eo amin'ny firenena ahitana kolikoly araka ny vokatry ny indice de perception de la corruption. Ny roa ihany koa ny isa azo teo amin'izay ady amin'ny kolikoly izay maro ny tranga mahatonga izany hoy ny foloan'ny tale generalin'ny Bianco Fanadimy Antarandrianaivo. Nanomboka ny taona 2024 niembotra trany ny toeran'ny Madagasikara eo amin'ireo firenena anjakan'ny kolikoly. Araka ny vokatra navoakan'ny IPC na ny indice de perception de la corruption ho an'ny taona 2024 niembotra laharana 7 indray Madagasikara. Tamin'ny firenena 20% nanaovana fanadihadiana eo amin'ny laharana 5.50% i Madagasikara, izany hoe 5.20 mialohan'ny farany, raha toka 5.70% tamin'ny firenena 4.70% isika ny taona 2024. Ny hena isa roa no ny vokatra tamin'ny taona lasa ihany koa ny isa azo ary lasa 4.20 amin'ny isa zato raha toka 4.20 teo aloha. Efa nampoizina hoy ny teo anivon'ny Bianco io tarehimarika io no ny kolikoly avolenta hita teto amin'ny firenena. Voakasika indrindra tamin'izany ireo olona akaiky ny fitondrana, ireo raharaha kolikoly na voaroroy olona amboniny eto amin'ny firenena sy ny maro hafa. Nampanjaka ny kolikoly ihany koa ny tsy fahaleovantenan'ny fitsarana raha nambarany hatrany. Mbola tsy mipetraka araka ny tokony ho izy ihany koa ny mangarahara hoy ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny Transparency International Initiative Madagascar. Teboka maro no anoloan'izany no tokony ho atao ahafahana manatsarana ny toerantsika eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. On voit en 2012 que Madagascar était le meilleur de ces 3 pays, entre guillemets, puisqu'il avait un score de 32. Ny taona 2024 i Madagasikara no nanana toerana tsara kokoa, oharina amin'ny ireto firenena telo no raisina ohatra ireto. 5 taona ty aoriana nefa, lasa i Madagasikara no farany amin'izy ireo. Comore no voalohany eto amin'ny isa 7.20, Mozambique 10.20 ary Madagasikara manana 4.20 isa. Mozambique avec 25 et donc Madagascar avec 24. La transparence des informations produites par le secteur public. Ny fangararana sy ny fanomezam-baovao avy amin'ny seha-panjakana rehetra no fepetra tsy afa-miala ahafana miady amin'ny kolikoly. Efa tsara ny fitakian'ny vahoaka ny mangarahara sy ny tamberina andraikitra araka ny hitatsika tamin'ny raharaha tsenam-barim-panjakana iny. Tsara zany fa ilaina ny miankina amin'ny angom-baovao mari-potitra. Izay no antony amporisiana ny mpitondra mba hanamafy ny fanomezam-baovao marina rehetra ilaina. Ny Transparency International Initiative Madagascar dia maniry ny andaninan'ny lalàna mikasika ny fahazom-baovao mba ahafahany rehetra misitraka ny zony mikasika izany araka ny voalaza ao amin'ny 120 ao anatin'ny lalam-panorenana. Efa taonany maro io lalàna io no nomidiniana izay isany eo ambany fiahin'ny ministeran'ny serasera. Sur la responsabilité du ministère de la communication et des relations avec les institutions. I Nouvelle-Zélande no mitana laharana voalohany amin'ny firenena mangarahara indrindra, nahazo isa 7.20 amin'ny isa zato. Somalia kosa no eo amin'ny farany ary laharana 20.0. Raha tsy ahivina, nampitomboina avy roa eny ny vola tokana iadiana amin'ny kolikoly voasoratra anatin'ny teti-bolam-panjakana 2024 izay lasa 4.10 miliara ariary. Raha ny atao amintsika, ny fanomezana tsenam-barim-panjakana, ny fanadinam-panjakana ary ny famarotana tany-panjakana tahaka ny Raravila Elizabeth no tranga maro ahitana kolikoly. Vaksiny miisa enetsy no ahina ho nanaovan'ny teo anivon'ny ministeran'ny fahasalamana taratasy osika raha nitatitra azo teo anivon'ny Bianco. Efa andalana ny fanadinina mahakasika ity raha ny fanazavana azo Miantarandrianaivo.
Niteraka resabe hatrany ny hetsika fanaovan'ny fitondram-panjakana vaksiny eto amintsika, isan'izany ny vaksiny polio. Vaksiny enina tsy no voalazan'ny Tale Jeneraly Bianco nanaovan'ny tompon'andraikitra eo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka OSK, araka ny nambarany nandritra ny famoahana ny laharan'i Madagasikara tamin'ny resaka fanjakan'ny kolikoly androany. Mikasika ny fanadinana izay misy tao Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka mahakasika ny vaksiny. Ary raha ilay taratasy voalainy tatitra voalainay dia mahatratra any amin'ny 600,000 vaksiny no nolazaina fa hoe maty, hoe périmé, mba nafahana nanodikotina ny vola entina anaparitahana izany vaksiny izany. Hitanareo amin'izany ilay mahazava-doza ny zavatra antseo satria misy zaza malagasy 600,000 zany izay tokony azo vaksiny no tsy nahazo noho ny fanodikidinana izay natao. Vaksiny polio no betsaka tamin'ireo voatonona ho voahodin'ireo. Efa mandeha ny fanadihadiana mikasika ity raharaha ity raha ny fanazavana. Izay koa moa zany miandry ny rapport todika izay nataon'ilay firenena satria firenena maromaro no nikambana namatsy an'i Madagasikara amin'izany vaksiny izany. Dia nampanao rapport todika zareo dia miandry izay valin'izay rapport todika zay dia izay tondra fanamporofona be fa izany na izany dia efa manomboka ny famotorana izay taorian'izay fanatsanan'ilay rapport sy izay fitorohana tsy mitonona Hatreto tsy mbola nisy ny fanampanazavana nomeny teo anivon'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka mikasika ity raharaha ity. Iza ny tompon'andraikitra tamin'izany. Maneho hatrany ny gabraraka taona sy ampanjakana eto amintsika izao tranga izao hoy ny mpanara-baovao. Ankoatran'ny raharaha hosinina ary fahazaina be adefitra ny mpanara-baovao teo aloha teo, tsy misy miresaka saingy voasoringitra. Ao anatin'io raharaha io ihany koa ny resaka télévision numérique terrestre kolikoly avolenta ihany koa ny ao ambadik'io raharaha io lilira beata. Raha iverenana ny tantara. Ny taona 2014 no nanaovana fampahafantarana fa iroso amin'ny fampiasana ny TNT ny eto Madagasikara. Tany Nosbe no nanaovana ny fety be ho fanomboana ny projet pilote amin'ny fiovana io. Hatreto anefa tsy hita intsony ny tohiny. Aty aoriana no ny raharaha hosina Arfa izay nahavoakasika mpanolontsaina manokan'ny filohan'ny Repoblika. Fantatra ihany koa fa misy ifandraisany amin'ny raharaha io no antony tsy nitohizan'ilay tetikasa momba ny TNT. Fanodikodiam-bola sy kolikoly avolenta mahavoatontoana ny mpanolontsain'ny filohan'ny Repoblika no ambadika ity raharaha ity raha ny hita tao amin'ny vaovao navoakan'ny Madagety. Milaza ho tsy mbola mahavoaray ny ampahambola ambiny amin'ny tokony naloha ny mpandraharaha iray antony ny sin'ny fitoriana. Ilay orinasa vahiny tokony nanome ireo fitaovana ihany koa anefa etsy ankilan'izay tsy nahavoaray ny vola tokony ho vidin'ireo fitaovana. Hatramin'ny $5.3 sy $7 ny sora-bola miodidina amin'ny raharaha io raha ny hita. Nankaiza marina araka izany ireo teti-bola ireo. Mampametra-panontaniana ihany koa ny fahanginan'ny mpitondra manoloana io raharaha io araka ny anarany efa miparitaka amin'ny tranokala samihafa. Mahakasika ny raharaha ikongo kosa indray taorian'ny vakonjan-tranga farany teo isokatra alatsinainy ho avy izao ny fitsarana ambaratonga voalohany any an-toerana mitohy hatrany ihany koa ny fitadiavana ireo voafonja 7.9 mpantsirany fokon'olona. Fanadidina. Nitondra fanazavana mikasika ny raharaha ny kongo ny minisitry ny fitsarana io maraina io. Rentotanisy avy amin'ny mpandrarany fonja any an-toerana manodidina ny 7.9 ireo gadra nampanjosirina tamin'ny fotoana namakian'ireo fokon'olona ny fonja hitadiavana ireo olona 7 tompon'antoka tamin'ny famonoana mpampianatra iray tany an-toerana. Isokatra vonjy-maika araka izany ny fitsarana ambaratonga voalohany ao Ikongo ny alatsinainy 4 febroary ho avy izao. Misy mpirakitra raha ny fonja 3 nalefany mba hampiodina ny fitsarana any an-toerana. Efa misy mpisara roa sy mpirakitra raha 3 mamitahiraka nalefa any Ikongo mba hampiodina ny fitsarana any toerana. Ho tendreny filakevitra ambony momba ny tsara miandarana kosa ireo mpisara raikitra tokony hiasana. Ankoatr'izay dia efa niverina ihany koa ny fampandehanan-draharaha ao amin'ny fonja any Ikongo nanomboka tamin'ny 1 janoary 2024 teo.
fotoana izay nanendena lehibe ny fonja vaovao. Ankehitriny mihisa 12 ireo mpandrarano fonja miasany ka miandraikitra ny fiambelana ny voafonja misy 520. Mitohy hatrany anefa ny fitadiavana an'ireo voafonja rehetra izay tafavoaka tany Ampiango hatramin'izao. Etsenkilany raha tokony ho hatsaraina ny zoma faha-7 ny volana febroary lasa teo ny rarahana voaroaroy ny Hosinarfat eto Madagasikara dia nahemitra amin'ny faha-7 marsa indray araka ny fangatahany mpisolo vava azy. Mbola eo ampamatrahana ny fitoriana ny minisitry ny fitsarana malagasy any amin'ny fitsarana frantsay raha ny fanazavan'ny minisitra hatrany. Ny fitoriana ny Hosinarfat araka efa nambarako dia ametraka fitoriana zany izay dia efa eo ampanaovana an'izy mihitsy satria raha malala ihany fa tsy moramora zany mametraka fitoriana any ivelany fa tsy maintsy maka cabinet d'avocat mikarakarahan'izay dia efa mpamaranana ny resaka momba an'izay zany zay zao ary tanaina fa atsoatsy dia efa tafapetraka somatsara ny fitoriana. Hatreto mbola tsy mifarana tanteraka ity raraha Hosinarfat ity nanangingina aza ny raraha. Tapitra teo ny tapan'ny voalohan'ny vaovao anaraka dokavarotra isika ao anatin'ny tapan'ny faharoa ny jerentsika fa tsy mbola vaovao tanteraka ny olana mahakasika ny valanaretina pesta hoy ny OMS. Eo ihany koa ny mahakasika ny andro iraisam-pirenena ny skotisma. Rehefa avy ao ary. Découvrez le F1 Plus 4G en Telma Shop pour seulement 149 000 arrières. Telma, numéro 1 des vrais cadeaux. Luxe, maman Cairo, Sarangin Awamno. La grande sélection internationale de Yaosu Hatman 2018. Festival izay atao eo amin'ny terrain Atankatsaka hitos fidirana amin'ny valona maraina. Avy eo dia misy ny carnaval lehibe izay ataon'ny rehetra tsy ankanavaka izay tonga amin'ny fotoana io. Mianga eo amin'ny site hitos mandrapatonga ety amin'ny fiangonana eo soir ety amin'ny Budapest. Izany rehetrarehetra izany dia aranao mivantana ao amin'ny télé internet www.rtvaosoir.com sy ny radio HFF 97.2 FM Tananarivo. Tao daholo isika rehetra amin'ny voninahitra azy miaraka amin'ny ambassadorny Osoa Samerson eto à Tananarivo Ambujaqet Madagascar 4 mars 2018 les fêtes de Yaosu. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Verneto amin'ny fampahalalam-baovao isika.
tsy mbola vaovao tanteraka ny olana mahakasika ny valinaretina pesta raha nambarany tompona andraikitra avy eo anivon'ny OMS. Ilaina araka izany ny fandraisana fepetra entitra isorohana ny fiverenan'ny tranga tahaka ny taona lasa. Faradiny ny oramanitra. Tsy mety fongana hatramin'izao ny valanaretina pesta eto Madagasikara. Tsy mbola hita ihany koa ny fandraisana fepetra ara-pahasalamana entitra avy amin'ny ministera tompona andraikitra. Ny volana septambra ka hatramin'ny volana aprily ny vanim-potoana mampisy ny sy mampianaka ny pesta eto Madagasikara. Raha nanontaniana amin'ny ady atao sy ny fiomanana ny ministry ny fahasalamana io maraina io, tahaka izao no navaliny. Hitanareo moa zany le tsangana peste marina mihitsy zany lazainao zany satria mbola anatin'ny saison pesteuse tsika izao. Ary io dia misy an'ilay foyer naturel lefa lazaina foana izay misy any amin'ireny toerany ireny ary misy foana isataona ohatran'izao dia ohatran'izay izy io manam-pahatonga ny avril zany ary izay mila amintsika rehetrarehetra mihitsy miara-miady amin'ity peste ity satria adiny rehetrarehetra izy fa tsy adiny ministera fahasalamana fa lazaina anareo koa zany fa anomboka efa mpanombonintsika le plan de riposte fa misy zavatra hetsika goavana izay atao hoeninareo tsy ela izy mba hiadina amin'ny voalavo sy ny parasy satria izany tena mahatonga ny peste ity. Raha ny fanazavana ny entin'ny solotenan'ny OMS eto Madagasikara, ahina mbola hiverina eto Madagasikara tahaka ny tamin'ny taon-dasan'ny peste raha tsy misy ny fandraisana fepetra ara-pahasalamana entitra. Il a dit, nous n'avons pas fini de régler le problème parce que vous savez qu'à Madagascar est un pays endémique. Raha nambara ny Italie Générale ny OMS tsy mbola voavatanteraka ny olana ny valanaretina peste any Madagasikara. Isan'ireo firenena manana toetany miavaka i Madagasikara. Noho izany, azo eritreretina ny hiverena ny valanaretina eo aminy ary tsy voahaja tanteraka ireo fangatahana takiana mety hiverina hitranga indray ny peste. Faharoa, mikasika ny fenitra ara-pahasalamana iraisan'ny pirenena, fantatsika fa olana ny fisokafan'ny sistany tamin'ny taona lasa iny kanefa ny ankamaroan'ny olona zatra mivezivezy mbola goavana araka izany ny mety hiverina ny valanaretina manoloana ny fanaraha-maso ara-pahasalamana. Raha tsy maintsy mbola hiatrika ny valanaretina tahaka izao amin'ny manaraka, ilaina ny fanaraha-maso ara-pahasalamana mahomby. Pour que si la prochaine fois on a une épidémie de ce genre également, que les contrôles sanitaires soient efficaces. Donc nahitana trangana pesta nahafatesana olona iray omaly tany Andramasina. Nilaza ny ministra fa izy ny asa goavana ho atao atoato. Andrasana hatrany ny vokatry ny ady amin'ny aretina pesta amongorana marina io aretina io. Nanomboka tamin'ity androany ny fivorim-be ara-potoana ny Association économique Madagascar Japon teny Ivandro Fivorina izay andraisan'ireo mpandraraha malagasy sy japonais anjara ho fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny tany rototo. Faradiny io nasaina. Ny 12 Aogositra 1724 no tafajoro tamin'ny fomba ofisialy ny AEMADJA na ny Association économique Madagascar Japon. Fikambanana izay vondronan'ny mpandraraha malagasy sy japonais ho fanamafisana orina ny fifandraisana eo amin'ny rotonta eo amin'ny lafin'ny toe-karena fa ihany koa ny diplomasia. Tombony ary tokony ho ararotiny Madagasikara ny fifandraisana misy eo amin'ny firenena rotonta hoy ny filohany AEMADJA. Misy tetikasa zany efa atao mandritry ny taona mba ampiona sy ampiserasera ireo orinasa malagasy ireo orinasa japonais. Zay zany zava-dehibe ngeza indrindra amin'ny fanatanterahana izay tetikasa izay mandritry ny taona 2024 ity. Betsaka zany raha anatsotra anankiray zao ohatra ny chocolaterie Robert zao efa hita any amin'ny grande surface any Japon. Resaka vanille zany, resaka épices m'intéressé be any tsena any, resaka huile essentielle, resaka artisanat, betsaka zany le malalaka be le tsena raha par rapport amin'ny zavatra misy aty amintsika dia anjarantsika be aty angamba no mitrandraka an'le izy. Nahazo tombony teo amin'ny fifandraisan'ny firenena rotonta ireo mpandraraha raha tamin'ny taona lasa no hiverenana hoy ny masevony Japon. Tokony ho amafisina hatrany anefa ny fiara-miasa raha ny fanazavany hatrany. Nos deux économies sont de nature complémentaire. D'une part, Madagascar est très riche au terme de mifameno ny filana sy ny toe-karen'ny rontota. Ankilany Madagasikara manan-karena amin'ireo akora fototra ny sakafo isan-karazany fa ihany koa ambony ny tany olona afaka miasa eto aminareo. Andany ny Japon ambany ny tany olona miasa fa kosa manan-tanteraka ary mahavita mampiasa vola be any amin'ny firenena ivelany. Raha tamin'ny taona lasa eo amin'ny lafin'ny toe-karena ho an'ny firenena rototo, mahatratra 370 tapitra € ny fanondranana nataon'ny Madagasikara
makany Japon raha tsy nisy afa-tsy raiky amin'ny 10 tapitrisa euro no naondrany Japon naketo Madagasikara. Izany hoe avy 10 eny amin'ny fanondranana nataony Japon no vitany Madagasikara. Zava-dehibe zany na ho an'ny andaniny na ho an'ny ankilany. €. Donc le volume d'exportation de Madagascar au Japon est 10 fois. 17 hatreto ireo malagasy nahazo vatsim-pianarana any Japon tao anatin'ilay programa initiative AB. Itoy ary amafatrany ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy Japon raha ny fanazavana hatrany. Andro iraisam-pirenena ho an'ny skotisma tanjona 12 amin'ireo 17 ao anatin'ny ODD no efa iasan'ny skoty malagasy amin'izao fotoana izao. Anjara birikin'izy ireo ny anampy amin'ny fahatratrarana ireo tanjona amin'ny fampandrosoana maharitra. Mikael Armanola. Fototra ijoroan'ny skoto ny asa firotsahana an-kianja hitondrana fampandrosoana eo anivon'ny fiarahamonina sy ny mpiarabelona. Isan'ny ataon'ity fikambanana fitaizana tanora ity ihany koa ny fanampiana amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara, hianatrarana ny tanjon'ny fampandrosoana lovainjafy na ny ODD izay napetraky ny firenena mikambana. Tokony mamela maritra ny skoto tsirairay na ny guide tsirairay amin'ny zavatra ataony amin'ny skoto azy. Le mametraka marika zany dia ilay fitaizana ao amin'ilay mahaolombanina amin'ny skoto mahaolombanina ary manana didy. Mampatsiahy koa eto ny fototra irenan'ny skotisma misy anankitelo izy dia ny adidy amin'Andriamanitra, ny adidy amin'ny hafa ary adidy amin'ny tena. Raha reo zany no bangona dia manana didy tokoa ny skoto na ny guide tsirairay satria raha resaka tanindrazana fotsiny dia manana didy sika amin'ny fanampiana ireo namana zay tsy skoto mba ho tonga olombanina eo amin'ny fiarahamonina ary ilain'ny fiarahamonina tokoa. Nizara roa ny fankalazana ny androany ho an'ny fikambanana skotisma maneran-tany dia ny fankalazana ny nahaterahan'ny Baden-Powell sy ny fankalazana ny niforonan ny skoto zazavavy naorin'ny vadiny izay mariana amin'ny fitondrana fanamiana. Ny androany dia misy tokoa ny fiavahany. Ngamba ny tsara mampalala zany fa ny hetsika ity dia efa hatramin'ny 1926 no nanaovana izany maneran-tany. Dia eto dia mampatsiahy mivoaka kely azy eo nandalo teny Analakely sy teny Mahamasina dia efa marobe ireo skoto na guide manao ny fanamiana. Zay zany no teny filamatra androany mba ho fahatsiarovana an'izay daty malaza zay dia samy manao teny idôly na ny amin'ny birao na ny mpianatra dia samy mametraka izay fanamiana marika ny maha skoto marika ny maha guide azy ato amin'ny fikambanam-be ny skotisma maneran-tany. Nisan'ny mpikambana maneran-tany hotratrarina hatramin'ny taona 2024 manodidina ny 5 alina sy 3 hetsy kosa izany ho an'ny eto Madagasikara. Feno 12 taona androany ny namoronana ny skotisma maneran-tany na ho an'ny skoto zazalahy sy ny skoto zazavavy. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia basy entina hiadina amin'ny basy indraindray no paikady vaovao entin'ny filoha amerikana Donald Trump hiadina amin'ny herisetra miseho eny anivon'ny sekoly taorian'ny trangany seho tany Florida ny herinandro lasa teo fanany. Omena fitaovam-piadiana ny mpampianatra mba hiarovany mpianatra. Izay no iray amin'ireo vahaolana rotson'ny filoha amerikana Donald Trump nandritra ny fifampitaniana niarahana tamin'ireo ray aman-dreny niarambony. Nanolotra sosokevitra ny filoha amerikana ny hanomezana fitaovam-piadiana ny mpampianatra na ihany koa ny mpiasa sasany ao amin'ny sekoly mba tsy isian'ilay antsoina hoe gun free zone, mba tsy isian'ny toerana tsy misy fitaovam-piadiana intsony. Ampitahoran'ireo mpanao ratsy ihany koa ny tanjona amin'ny fepetro no amafisina ihany koa ankilan'izay fa anafina ny fitaovam-piadiana ireo mpampianatra ary azo fanofanana manokana. Nanohany sosokevitra ny ampahany amin'ireo ray aman-dreny izay mikatsaka ny isian'ny fandriampahalemana eny anivon'ny sekoly. Ny ray aman-dreny sasany kosa nilaza fa tsy anjaran'ny mpampianatra ny manao izany. Iray tamin'ireo ray aman-dreny nanana zanaka tsy voatifitra ohatra nilaza fa raha tsy azon'ny olona latsaky ny 12 taona taona mividy zava-pisotro misy alkaola tsy tokony azo atao ihany koa ny mividy fitaovam-piadiana. Iray tamin'ireo nanana
ahitana namana voatifitra kosa ny laza fa tsy tokony hisy olany io fepetro entina iarovatena saingy tsy fiarovana entina iarovatena ny basy raha ny voalazany fa fitaovana entina miady. Izay no angatan'ireo mpianatra ao anatin'ilay hetsika Never-Again ny tsy hamelana malalaka ny fivarotana fitaovam-piadiana. Tsy nanisy teny io resaka io ny filoha Amerikanina Donald Trump, nilaza kosa izy ankilan'izay fa ho amafisina ny fahafantarana ny mombamomba an'ireo efa nividy fitaovam-piadiana tany aloha, indrindra ny fahasalamana ratsian'izy ireo. Alohan'ny sarana davena aminao rehefa vaosongadana tamin'ity alina ity. Anomboka ny alatsinainy 7 febroary izao ny fivoriana tsy ara-potoana ho an'ny parlementaire araky ny didim-panjakana fiantsona nataon'ny gouvernemanta. Io fotoana io ny andiniana ny lalàna momba ny fifidianana sy ny fitsapahan-kevim-bahoaka, ny momba ny fifidianana filohan'ny republika ary ny fifidianana solomavam-bahoaka. Averina amin'ny andro tsy mbola voafaritra ny fifaninana idirana ompitsara sy pirakitra raha izay totsaina tamin'ity volana ity. Nisorona tamin'ny toerany ihany koa ilay tale misahana ny fitantanana ara-bola eo anivon'ny sekoly ambony ENMG. Nanomboka tamin'ity androany ity ny fivoriam-be ara-potoana ny Association économique Madagascar-Japon teny Ivandro Fivoriana izay andrasan'ireo mpandraraha malagasy sy japonais anjara ho fanamafisana ny fiara-miasa eo amin'ny tany rotota. Tizay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity soranao nanaraka izany sorana manaka ihany koa ireo mpanaraka ny vaovao Ankolo TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny FM Thomasina DSTV Antsiranana ary TNTV Fianaratsoa. Soava tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.